Kazava fandarina eto mionja-peo viva ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny iray ora atoandro ka hatramin'ny roa ora sasany famakafakana ara-politika sosialy toe-karena ao Kazava famererana amin'ny fitora arivo manantitra ny araba tompoko lasy sy tompoko vavy antsika rehetra manaraka ny onjam-peon'ny vivaka tafahoana soa matsara indray ao anatin'izao fandarana ho Kazava izao mampatrika Andrianjanarison no eto amin'ny fanolorana miarabanao ihany koa Mamsoa amin'ny lafiny teknika io moa dia alakamisy 24 ny volana Jolay 2024 io moa araka ny tentsika hoe rehefa mandalo izahay dia misy ny miantso hoe mba anaovako patanina va dia kopatanina zany ho an'ny njato sy ny fianakaviany ao Androbe ao manaraka tsy tapaka an'izay fandarana ho Kazava izay fa dia makasitraka ny kopatanina koa antsika rehetra naiza toerana misy antsika amin'izao atoandro izao izay ary no ela fa hifampirabankira aloha isika. Zay no era nentina ny arabanantsika rehetra ry Piano Jaina makasitraka makatelina indrindra tompoko. Niditra amin'ny famakafakana avy hatrany isika ry Piano Jaina amin'izao atoandro zao dia avy eo isehatra ianareo amin'ny antso amin'ny finday toy ny mahazatra. Ny akombavonga izabe moa zany dia rariva amin'ny valoranoany zany dia samy hanaraka isika ny resadresaka ho ataon'ireo tompon'andraikitra samihafa miaraka amin'ny filoham-pirenena mivantana amin'ny haino amanjam-panjakana makasikasika ny resaka teny Ambohimalaza izay betsaka eo napetsoana ary tondra fanazavana maro samihafa mahakasika izay satria mila mpahafantarina ny vahoaka ihany koa ny zava-misy marina zay ny amin'iny fa famakafakana fohy hoentintsika amin'izao atoandro zao dia rehefa mandeha zany ny resaka zao amin'ny ara-politika dia ny zavatra misy dia zao voizina mafy ny resaka 2028 zany hoe ny fifidianana zany amin'ny 2028 dia misy fitsanganana fikambanana samihafa fa inona le problème amin'ny 2028 mbola eo am-perinasany zao le filoham-pirenena mbola ao anatin'ny asa tanteraka ny zavatra somary mahatonga antsika amin'ny teny an'izay manko dia zao ny zavatra somary mahatsikaiky ary somary mampime ihany dia ohatrany hoe averika ihany hoe mpanao politika ny mpanao politika sasany betsaka ny zavatra fata amin'ny fahodiana adala sodiny fanina raha miresaka tsika resaka hoe mirotsaka fahazaona misy lalànany daholo iny zany rehetrarehetra zany fa tsy tonga dia mandeha mamitaka sain'olona fotsiny hoe mihomakomana amin'ny 2028 io na sahala amin'izany normalina be le fanehoan-kevitry ny olona raha ohatra ka tonga any amin'ny hoe tsisy eritreretina ntsony amin'ny 2028 fa dia mbalao mbola hoentiny ihany inona mahatonga an'le olona miteny an'izay dia romotra amin'izay le mpanao politika sasany le fanoerana dia milaza tsara sy amanorana zao le izy io mihitsy manko ny tiako hoentina androany ny 2028 zany mbola amin'ny 2028 mbola amin'ny 2028 fa 2025 tsika zao dia misy mpitondra ny firenena
mpitondra ara-dalàna safidim-bahoaka ka de davinareo ve zany atory fotsiny tsy hanao ininona zany le fitondrana sy le mpitondra tsy hanao ininona satria raha vao manao zavatra de lazaina fa propagande ny 2028 daholo io le hoe nenina tsy ao alohan'anatra fa teoriana andatsa fa naninona ny sasany teo amin'ny fitondrany raha ny asa sy nanao zavatra tsara mba ho toavin'ny olona amin'ny fotoana hiverenany indray fa matory angaha ianao tsy naverin'ny olona teo ntsony a de tsy mety amin'le olona zany zay ihany ny atsika roka zava zay matoa ianao tsy matoa ianao ny sorin'olona teo matoa ianao tsy lany matoa ianao tsy nahazo vato ampandresy lahatra ny olona amin'ny fifidianana de tsy mbola mety amin'ny olona ianao na mety efa teo ianao fa tsy mety amin'ny olona esoro teo ka za eto miteny tsy mifanatanterana amin'ny fotodrafitrasa sy mifampandrosoana rehetra tao sy ny sehatra asa maro samihafa ho ataon'ity Madagasikara ity zay asosia tsara azy ataon'le mpitondra amin'izao fotoana koa tsy midika mihitsy propagande 2028 fa midika kosa ny asa tsy maintsy tanterahany amin'ny mahafiloam-pirenena azy tompoko nareo mpanohatra za mahita volana alohan'ny biby fa rehefa ohatra ka hoe mahatsapa fa tsy tafavoaka intsony de manaova asa soa ho an'ny firenena sy ho an'ny tanindrazana sy ho an'ny vahoaka fa rehefa tsy hanao asa soa fotsiny koa de mipetraha am'izao fa tsy mamita bahoaka amin'ny resaka 2028 hoe propagande ny 2028 fiomanana an'izao sala am'izao 2028 zany ny olona efa manana ny zavatra ho saintsainy indray fa ny asa zay tanterahany eto amin'ny tany sy ny firenena tompoko de tsy maintsy tanterahana ary ny filoam-pirenena io tadio tsara fa nanana ny vina fampandrosoana netiny izy na resy lahatra ny olona manatanteraka an'izany izy amin'izao fotoana mampatsiahy ny olona zay mahatany demokratika atsika afaka miteny ny olona mampatsiahy raha misy zavatra adino raha misy zavatra tsy mety de miara mitady mivahaolana donc zany ny zavatra tiana resahana de zao esoreo anatin'ny sainareo ny 2028 ny 2025 ary ty mbola tsy vita mbola misy 2026 mbola misy 2027 anahoana reny fanatanterahana ny asa ao anatin'izany rehetra zany ny tokony ho banjinina ao anatin'ny saina hoe any amin'ny 2027 ano any zany anahoana ty Madagasikara ty mandra-pahatonga ny 2028 indray fa tsisy totonareo eto akory ka rehefa manao asa le fitondram-panjakana manao asa le filoam-pirenena de lazaina fa propagande ny 2028 zao de fa mitsangatsangana sady ano lalampaanorenany cellule de crise makatsy makaroa e lasa mampiantso ny seni e sy ny sisa amiko zany hevitry ny kanosa azo lazaina zany fa matanjaka le mpitondra am'izao fotoana atao mahatienjika ohatra zany karaha izany eo am'toeran'le mpitondra rehefa isainto ny 2028 ianao mety isaintsaina koa hoe bon hiasa mafy tsara mihitsy a mba hanoizako ny asa indray zany amin'ny 2028 raha izao a fa za tsy président Andradjoelina koa hoe rehefa izay nefa tianareo vetesina de miomana vao maiky ataoko tsara be mihitsy ny asa rehetrarehetra fampandrosoana ho an'ny vahoaka soa amin'ny firenena ary asongadiko mihitsy mba hanoizako an'izay ho tsaratsara kokoa amin'ny 2028 zahoana raha iza manokana fa mahagaga le fotom-pisainana politika eto amintsika ny etapin'ny asa tanterahana mitanondrika ao anatin'izany daholy ny sasany
valalany ampanidinana ny andeha asiana sira dia gaga ianao. Nareo no miprépare va ny 2028 fa aloha fitondram-panjakana aloha hiasa mitany asany. Ary ny asa atao eo ange ho an'ny firenena soan'ny vahoaka, ho an'ny Madagasikara soan'ny vahoaka malagasy fa tsisy hoe ho anazy rery akory. Na misy apahany hoe tia anazy dia tia ny anina dia tia ny anina. Tsisy an'izany. Fa ny problème mantsy dia zao. Zay le tenentsika hoe tsarain'ny vahoaka malagasy ny mpanao politika tsa amin'izao fotoana satria nahoana misainto le vahoaka zao. Hoe ay ve azo natao ohatran'izao ihany ty Madagasikara ty. Ay ve azo tanterahana zavatra ohatro dia ny sasa moa mandeha oeraoera makatsika. Ahoana kosa moa izy tsy oeraoera na izatsy izy. Rehefa mahatateraka asa tomomba anaraka ny tokony ho izy tsy maninona raha moeraoera. Tsisy olana zany satria fantatra. Dia mitohy hatrany le asa atao. Fa ny dediavin'ny sasany angamba hoe rehefa tonga eo amin'ny fitondrana tena azafady raha iteny an'ity dia kontom-bola foana amin'ny mandeha. Dia mizarazara ny vola io zany hoe tia makatsy, tia makaroa, tia mandrapatapitry ny mandaha. Hafa ny olona nanao fanantenana pôkaty tamin'ny fotoan'andro. Fa amin'izao fotoana mpanara-maso ny vahoaka malagasy zay teny avoakan'ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena ary miverina mamaky ny dina ny vina azafady zay nataon'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana ny olona dia manara-maso point par point daholo. Ahoana moa ny olona ny tsy ioaka hoe ha ndraindray ny olona somary sorena hoe ohatra mbola mandany fotoana kely tsika amin'le fanarenana ny nataony tsy mety fa tonga dia toizony ianao ka tsy maintsy arenina kosa ny tsy mety rehetrarehetra ho fantatry ny olona hoe tia nisy zavatra tsy mety fa tokony zao no mety amin'ity ndao arenina ho tonga amin'izay zavatra izay. Fa le olonan'le mpanao politika eto amintsika eo dia tena dia eo sady dia mikorisa indray any anaty Facebook any tsy haiko mampisoa hoe mahita hoe mifametra-pialana filoham-pirenena Andry Rajoelina hoadry olona miasa ve izy président de la république dia andeha hametra-pialana aminao ko ny olona mifidy azy tsara hoe ahoana ny eritreretanao hoe miandry mifametra-pialana. Inona ny ametrahan'ny fialana zany mba vanio kely inona zany ny ametrahan'ny fialana satria manenjika mafy loatra azy hoe mipanohatra satria hoe tsy mahazo ny tombontsoa tadiaviny tsony ny mpanao politika sasany tamin'ny toerany tamin'izany fotoana satria ve nylozany tongolon'ny Ezipta ny sasany asa dia izay ny apprécienao mametra fialana. Ny sasany moa ary tsy olombava-bahoaka niara-dia tamin'ny fotoana manohatra azy mafy amin'izao fotoana mba anisa mivavavava ihany koa dia gaga ianao. Nilatsaka filoham-pirenena zany nanahoana ny crédibilité eny anefa tao anatin'izany mbola tsy izy ianao zany. Dia ny problème vao maika ianao tsy ho izy satria tsy izay ny lahara-pahamehan'le vahoaka malagasy ny tenenanao hoe mametra fialana amin'ny filoham-pirenena. Tsy misaotra an'Andriamanitra ary ianao mba tonga tamin'ny toerana tsara niaraka tamin'io filoham-pirenena io hatramin'izao. Eny fa na dia toerinao ary izy manana ny anaram-boninahitra mahasolombava-bahoaka anao, manana ny anaram-boninahitra mahany fikambanana izay misy ianao any, voatonontonona foana ny anarana, afaka mihebohebo etsero, afaka mampiseho ny etikety tsara hoe zaty zany izy daholo. Fa ianao indray ny andeha andona vao maika ianao taraiky na ho tianao na tsy tianao tia eto vao maika ianao taraiky. Tena gaga mihitsy mahita an'izany miandry mifametrape
miandry fametram-pialana sy ny any ohatra fametram-pialana inona fa adala zany re olona mifidy ny olona sako migaranty ndana mpanohatra makery an'iny ty izy ty makatana collision mafotsy lohatra de vory ny olonareo de mba ho isaitsika eo le olona mangataka amin'ny fametram-pialana le filoham-pirenena fa imezan'ny olona eo nareo tena voadiniky zany zavatra zany matoteneniko satria nahoana problème be ho an'ny vahoaka malagasy zany hoe fa ahoana ianareo ny tokony miala amin'ny mampanohatra anareo rehefa tsy mahita zavatra ho resahana tsony satria tsisy aporo entinareo ange tsisy fanampiana ataonareo amin'le vahoaka ane tsy misy zavatra entinareo eo anatrehan'le vahoaka ka mba zavatra hafaly azy zavatra hoe mba manino ty izy ty ahitany tombotsoa fa ny problème fampitahorana fa ny okevitra mavezatra mandeha any amin'tsy izy fitenitenenana fahatany ndrendray mampiady fiarahamonina mihitsy ary ndrendray mampiady mpivady mampiady mpiray-tam-po zany tiako tenena mampiady fianakaviana mi zany eny problème maseho anareo ahoana moa ny eritreretan'ny olona andeha amin'ny lalana ohatr' zany kosa ny problème manatrehany ary nandritra an'izay fotoana maro zay ka amin'izao fotoana ve ao anatin'ny fiarahana famahana problème no andeha ho korontaninao ny olona amin'ny fisainana ohatr' zany amin'ny domaine politika ohatr' zany mba olona misaina manam-panahy daholo inge reo malagasy reo ny olona sasany eo anatin'ny mpanohatra ary niataka atao hoe tao ohatra ny resaka tsy izy mihitsy ny atro fa ohatra ny tena mandaigna ave ary ny hitatsika reny daholo tsisy tombotso ho azo tsisy inina fanoerana ato mizara firy sy ny sisa mandeha indray niatsy milaza niatsy maka ny midongo mpitariky mpanohatra etsy an-dany misy firy midongo daholo zany lehibe ampanohatra zany lehibe ampanohatra zany lehibe ampanohatra inona tsony zany lehibe mizarazara fi lasa kely blitika sisa satria le zaratingeza be teo ny zarazaraina de samy manana ny anjarany kely sisa lasa kely sisa kinona tsony kinona tsony teneniny zany ry mpiainao jaina satria nahoana misy loatra mamitaka ny eritreritrytsika misy loatra mamitaka hevitra any amin'ny zavatra tsy izy atsika 2028 ny tany saina sahady 2028 zany zoanareo mitanisa 2020 préparé-o any zay 2028 nareo fa mamaiky anay aloha zao ao anatin'ny mandahany le filoham-pirenena manara-maso ny vahoaka amin'ny asa rehetrarehetra zay atao ary aza elonana ny asa tao de aza me tsara velatsi fa isitraka an'io daholo ihany ianao na tsy ty ary andeha io téléphérique io rehefa kelikeny hitaingina eny ianao ho vity io lalambe mikodany io hikorisa amin'iny ianao andeha ny train urbain hitaingina eny koa ianao satria nahoana fananana iombonana tsy nanavahana an'izan'izy fa nga le filoham-pirenena raha ohatra ka hoe natao daholo reo fotodrafitrasa rehetrarehetra tamin'ny CSB sy ny karazany sy ny karazany hatrany amin'ny distrika sy ny faritra reny nga misy sora-bavety misoratra hoe Zenfidia sy TGV ihany no misitraka an'ity fa ny akoatr'izay tsy mahazo miditra eto teneno raha misy zany fa natao ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ny reny 44 raha vita nga nisy navahana hoe ianina ihany no mahazo mikorisa mandeha amin'iny fa izao no tsy mahazo mandeha amin'iny tsisy an'izany zao samy misitraka daholo fialantsiny ny betsaka sy ny ataontsika hoe mifamadibadian-kevitra rehefa miresaka ara-politika sisa satria nahoana voaporofosita maso ny asa vita ka inona ny tokony ho setrin'izany ny setrin'izany de mifankasitrahana
io le ohatrany sakafo hoe milaza tsy tia nefa hihinana ihany dia mivaly teny sisa rehefa avy ka tsy mahita hohanina aloha fa tia netoko zany sisa ny zava-misy dia ohatran'izay ihany koa tsy maninona raha mitena ka io moa ny zava-bita fa tsy maintsy tengenana ihany raha ny tena marina tsy mitaingina mihitsy nantaranaka faramandimby eo an-trano aho tsy avela manao CV hiditra hiasa amin'ireny fa amin'izao fotoana nefa dia zao vita hono ny anareo manaovinareo CV aingana fa sao dia mba tafiditra ao aloha angakaingana dia ndana atery ny CV sy ny anina fa sao dia mba tafiditra miasa ao amin'ny toerana io satria orinasa vaovao misokatra io etsy an-dany ny mpandraraha eto amintsika enjehan'ny sasany mampalahelo ange ilay zavatra misy fa mikaro-baolana foana dia mety hiteny ndray zao menjehan'izay fanairana an'le ministera agny reny mba handraindraikitra sinika fa ngamo tsy nandraindraikitra izy hatramin'izay fa io ohatran'ny olombelona io ohatran'ny zava-misy ihany indraindray mety misy lesoka fa ampahafantarina le lesoka hoe direct ampahafantarina fa tsy hanaovana sary teny politika maro samihafa dia mibio anatin'le izy sady tsy fitiavana no mieritreritra fandravana kanefa nefaran'le izy eo ihany enjana be zany ny fomba filalaovan'ny sasany ho politika eto amintsika rehefa izy ny tratratratra amin'le teny tsy tsaroana ataony sy le hevi-diso hainy mihitsy mamadibady dresaka eo asiany miakatra kely ainao manjery zay mihitsy moa dia mba miditra débat dia mba lasa sy mitondra fanazavana be da be eo tsy adalo ireo olona ireo manara-maso ireo olona ireo ary betsaka amin'ny manam-pahalalana noho izay manam-pahalalana za mampatika tsy miteny mihitsy aho eto hoe za mahay fa za tena miteny hoe mbola misy mahay noho iza rehefa misy zavatra tsy azo haiko foana manatina ny olona mahay noho iza mba hanontaniako sy dedavako hevitra fa tena gaga ianao amin'le fotom-pisaina 2028 anao propagande efa propagande sahady zao efa zao ohatra fa tsy hiasa ve ho azany hitoretra fotsiny eo ve zany raha hitoretra fotsiny eo zany mandra-pahatonga inona indray mivavan'ireo mpanohatra ireo zay zavatra atao propagande fa tsy hiasa zany le fitondram-panjakana tsy hanatanteraka amin'ny vinany zany le filoham-pirenena zao izy ty lasa président sadeky dia lazao ndray fa fiomanana ny 2028 zany tena mba hajereo koa saranga mila mboarina le fotom-pisaina fa aza manambaka olona dia aza mamitaka olona marina fa hoe isy ny fifidianana indray amin'ny 2028 zegny fa samy manana amin'ny fanomanana an'izay fanomanana any fanofantatray tompoko dia zao ny mandaha amin'ny filoham-pirenena aloha zao mbola tsy tapitra fa manara-maso ny asa taony izahay fa rehefa ho ampitenenina amin'izay ny vahoaka malagasy momba ny 2028 amin'izay fotoana izay manana ny olona zay ny olona fa raha zao anao dia efa manao tsakatsakana 2020 tonga dia fantatra kanosa tanteraka taraiky tanteraka le matofoloto izy le asa zay eto afaka milaza ny vaovao ofisialy foana amin'ny asa vita rehetrarehetra ny olona koa manara-maso mijery ny zava-misy rehetrarehetra
ny antom-pisianao eo sy mifidianany vahoaka malagasy ianao dia hiasa mandritra ny 5 taona mandaha anankiray. Mila ny olona zany ny vokatra rehetrarehetra ao anatin'izay 5 taona zay nataon'ny mpitondra anankiray ny tantana ny firenena. Rehefa misy tsy metimety amin'ny olona, ain'olona no miteny. Rehefa mety amin'ny olona, bravo foana. Zay no izy zay. Fa tsy hoe zay asa ataonao ka mitsangana sahala amin'izany dia misy misaina sady sa préparation en 2028. Tena marary saina. Tena marary saina. Mba betsaka ihany ny kristianina amin'ireo mpanao politika eo, na dia teny anankiray eo anatin'ny baiboly inge dia efa ampy mba ampy tezana amin'ny fotom-pisainana ny hoe aza manany ampitso fa aloha ny ampitso hanany azy. Zay fotsiny dia efa ampy zay dia ampy. Mba kristianina koa ny tena fa tsy hoe tsy kristianina koa. Oka zavy ty resaka ty. Zay ny tenenako ny 2028 ihany, 2028 ihany. Fa ny amin'izao aloha ny zavatra saintsainina lalina zany zao dia zao izy zany tsy maraka ny dian'ilay filoham-pirenena. Zany zay maraka ny diany lasa ihany, zay tsy maraka apatsorana fotsiny miteny tsy araka tsony fa oka zay aloha tsy maninona mihitsy zany mijeren'izany. Fa nefa tandremo so dia misy tsy maraka dia ohatra zany nijanona le tsy naraka dia avy reto le mitendeny foana ny andeha alefa eo marary be ny lohan'ny olona raha vao zay ny zava-misy. Ny sakatsakana rehetrarehetra esory zay koa ny antom-pisiana eto e mba miteny ny zavatra tsy mety rehetrarehetra sy mijery ny sakatsakana mety misy. Satria raha misy sakana eo manko tadio tsara fa vahoaka malagasy amina tapitrisa amin'ny voafingana eo miara-mitaboka dia sahirana. Fa ny ampandroso sy ampandeha tsara an'ireo lalana tsy misy kitotoana. Ny kitotoana rehetra zany amboarina mba ho tonga lala tsara. Azotsika angamba le sary teny tiako tenenina. Ka zay tena netina zay famakafaka an'izay androany satria nahoana be loatra le fanapozinana ara-toetsaina ataon'ny sasany. Voizina mafy hatrany anaty tamba 2028 propaganda zao hoe any makatsy makaroa makatsimo makare ahoana roa zany izy zany zavatra tsy mbola tonga tokony hoany amin'izany resaka zany. Karaha ohatra tsy hiasa ve le fitondram-panjakana le filoham-pirenena hiandro ny 2020 marina mafy tsy ataon'olona lisaka. Na izaho koa ary mba hitsangana amin'izay fotoan'izay mba hiteny hoe mba asio zava-bita ihany inona ny asa fitanterahanao anatin'izao fa so ihany. Le filoham-pirenena ary tena miantso vonjy raha izay ny tena hoe teny tiatsika ampio ahana ampiko anareo teny tsara nge zany reo teny mendrika ane zany midika an'izany voafe an'izany teny rehetrarehetra zany ny zavatra maro samihafa ampio ahana ampiko anareo ao anatin'izany hoe jereo daholo na ny manodidina na ny iza ny hatrany fotony na distrika ihany zay zavatra tsy mandeha mba ilazao hitadiavantsika ny vahaolana
reny tompon'andraikitra manaonao foana sy ny sisa reny dia mikolikoly apio anapiko anareo zay ngy le zavatra takiny fa tsy hoe namboatra n'ity hôpitaly manara-penitra ty dia andao nareo taona briky daholo apio fa maiko vity tsy zay satria fatany fa samy tompony Madagasikara daholo ary tianana amin'ny Madagasikara homendrika ny vahoaka malagasy izy raha teo niezaka nanao zay ampandroso amin'ny Madagasikara betsaka ny olona misainto an'izany resaka zany mpiaino an'izay eto tsisy fanaratsiana ny anina na ianina okazava mifandaranao kazava tsy manaratsy any ianina na ianina mihitsy ary tsy miditra vie privé any ianina na ianina mihitsy fa momba ny fiainam-pirenena politika sosialy toe-karena ifandimbiasan'ny olona maro afaka maneho hevitra amin'izany eto amin'ity fandeharana okazava ity satria nahoana sehatra ray ifanampiana zay tsy andeha andany roraka andeha hoe anaratsy any ianina na ihany tsy any ny problème anay tsy any fa raha ohatra kosa manao saka ny fampandrosoana miteny zay oketria problème be io apetraka ao io santionany fotsiny le hoe fametram-pialana olona miasa ko asainao mametram-pialana de gaga eno inona zany ny antony ametrahan'ny fialana de raha ianao zany atao solonao de avitanao izy hoe namany fandrodanana ny fiainam-bahoaka sy ny fiainam-pirenena ane zany hoe anala filoha-pirenena ray ianao de inona indray ny lalana sy ny rafitra mbola iainga io mandra-piarin'le firenena iza zany ny pozininao ao anatin'le izy ny vahoaka ane mipozininao saintsaintsa aloha tena hoe azavaitsika le izy hoe zay ny zavatra mazava satria nao niverina inona de andeha indray de anao an'izao de enda de miandry fakatoavana de tena le ombonanana ozy le fiteny zay tsy antsony kosa olona hitan'ny olona hoe miasa zao ny asa ataony ary efa tena hoe jereo ane tena ataoko anekdoty kely ty mamampy hoe zary mbola ngeza le filoha-pirenena hoamso fa le filoha-pirenena jereo tena hitanao mihitsy hoe miasa ny sainy etseroa na mety raha mitelikanina ary mety tsy malany betsaka satria nahoana zavatra be ny saintsainy ao arinan'izay nefa iny izy mipotra mamaha olana iny izy mipotra manao fotodrafitrasa iny izy mipotra mandamina ny atsy iny izy mipotra mandamina ny ary asa raha tadintsika nisy kabary ny teny mihitsy hoe rehefa tsy hainao minisitra de zany ianao aiza ianao nahita fitiavana ohatra zany sa hodina tsity zany hodin'ny sasany tsy fantatra zany teny zany aiza ianao de eto amin'ny tenina ny gouvernemanta samy milatsaka eny daholo manao zay ho afany mihitsy de jereo zany tonga ny resaka fanampozinana raha-tsakafo sy ny karaza ny zava-misy indray ny sasany fa ngamo ianao raha tsy dokotera de ho mahay no ny dokotera oka zava kosa aloha
dia le ministry ny fahasalamana indray nozorozonina sasany esoro teo olona anankiray manao fiteny mampime ao anatin'le izy avadika zalany amin'ny ministry ny fahasalamana arak'le teny namana Jean-Claude nga nisy ny antoka fanaty eto izy aneritreritra n'iny raha matota leny esorony iny hoe anana an'izay fotom-pisaina an'izay iny izy fahita dia nesorona tamin'ny toerana avy nesorona lasa indray sasany mampiteny olona esoro le ministre ny fahasalamana dia gaga aloha ahoana ary za fotom-pisaina antsika zany zay ny ataoko hoe iza maino enao tsy dokotera ve maino ny dokotera dia raha ohatra koa zany raisina tiako anankiray azo eritreretra zany mamyso hoe raha mpitsabo malagasy anankiray amin'ny rokandro malagasy dia raha misy olona tsy mpitsabo maino ny mpitsabo rokandro malagasy ve io samy manana ny domaine ny daholo zany zany ampianarina antsika mihitsy ny hoe mahay manavaka zavatra ohatr' zany raha misy mpanabe sy mpampianatra anankiray kanefa ianao tsy mpampianatra tsy mpanabe tsy mahaino ny mpanabe sy ny mpampianatra ianao mety ho fantatra ny hoe misy teny tsy mety na tsy voahevitra ketsana amin'izao fa azo itsiny zany zany daholo ny zavatra misy eto amintsika zany vao misy zavatra kely afa dia avy ny sasany le fandotona toetsaina zany sy le ataontsika hoe le famitahana hevitra alefa any amin'le olo-pirenena io ny tena tady anjaka eto amintsika dia mba eto aloha zay mba mijoro miezaka zay le fandaharana hoe okazava zay mifamakafakana kely foinetina ary mpianojaina fa eo nareo hitondra ny faneho-kevitra amafisina ihany raha zadino raha riva amin'ny valora zany misy ny tafa amin'ny hainao manjerim-panjakana makasikasika ny resaka teny ambomalaza iny dia mba mila mifantoka tsika manaraka tsara amin'ny vaovao rehetra rehetra manaraka tsara hoe aiza ho aiza hoe ahoana fa mifantatra aloha hatramin'izao ny objectif amin'io dia zao hoe andraikitra raisy ny fitondram-panjakana sy ny tompona andraikitra maro samihafa mamantatra hoe iza ny olona nanapoizina n'ireny olona ireny ka nahafaty olona marobe ohatr'ireny zay ihany ny lanonana anatrehana teny lanona mpianakaviana zay teboka angezabe zay apetra ohatr'izay ny akoatr'izay dia any ivelany ihany resaka politika tsy tokony hisy idirany fanondro-tondrona olona anina sahala am'izao fanodiko-dina resaka samihafa hivadika resaka po tsy hisy idirany zay amenatsika ny larana ary dia irosontsika ao anatin'izay faneho-kevitra amin'ny antso amin'ny finday zay mivoana amin'ny ara-politika eto amintsika betsaka ny resaka aparitaka asa noho ny valifaty politika sa noho ny otropo ara-politika misy eo amin'ny sasany ka aty amin'ny fitondram-panjakana sy ny filoham-pirenena no analany vokany tsy adala akory ny vahoaka malagasy ary ny farany dia sorany nareo mifaneho-kevitra efa mahafantatra an'izany hoe ho avindray ny fivorian'ny sadeky dia manao ny ataony ny mpanao politika sasany amin'ny fomba rehetra izay mety heritreretany tsy ahatontosana izany
soran'ireo mahatakatra an'izany zay eny ataoko hoe mpanaramaso vao verimberina mihitsy zay mahafantatra zavatra ireo olo-pirenena ireo ka raha ny filoham-pirenena no teneninareo mametram-pialana ohatran'ny resaka mampime ihany zany raha ny fivorimben'ny sadek ny andeha ho sakananareo fa sao dia ataonareo fa tsy mahafantatra ny toetranareo ary ireo fikambananao amin'ny sadek ireo sao dia ataontsika hoe tsika eto ihany no mahalala ny situation à Madagasikara ary sao dia ataontsika hoe tsisy fantatr'ireo olona any ivelan'ireo le mpanao politika eto Madagasikara ary sao dia ataontsika hoe tsy hain-dry-zareo ireo no manavaka ny mpanao politika tena izy sy ny tsy tena izy eto Madagasikara le fahasolavidavitra ihany aloha le eritreritra ka na ny fivetesany sasany tamin'izany fotoana hatramin'izao moa dia hoe andeha ho alaza amin'ny sadek andeha ho alaza amin'ny communauté internationale zay ianao dia efa nampahafantatra mombanao amin'ny mpanao politika any an-dafy dia raisin'le mpanao politika any an-dafy amin'izay sy le tompona andraikitra any reny le mpanao politika amin'ny Madagasikara tonga ny amin'izao fotoana izao iresaka io to marina mafitsoza zareo io le resaka io asa ahoana fandraisantsika zany diso ve arriva amin'ny fitora ny famerenana ataony mazana mety ny famakafakana ihany no hoentsika amin'ny famerenana rahariva mamsoa fa ny antsoataribinga ma mety tsy ho tafaverina tsony satria misy an'ilay fotoan-dehibe ifanomezan'ny filoham-pirenena sy ny ministra sy ny anina rahariva zay vaovao ngeza be dia mety ho zay no famerenana mety hoentsika rahariva fa dia goavana koa moa ny zavatra andrasantsika rahariva zay amin'ny hainao manjery-panjakana sy ny radio-panjakana zany fa dia samy mifantoka daholo mampatrika ny Ranjanation teto amin'ny fanolorana isorana ianao mampisoto amin'ny lafiny teknika ho an'ny rampitso dia mety misy ny tsy maharaka zao ary efa mino fa mety tsy maintsy sisy ilaza indray zany rahariva zao hoe mba haverenao amin'ny okazava le resadresaka tamin'ny hainao manjery rahariva io zany dia averintsika zany amin'ny fandaharana okazava rapitso io resadresaka rahariva amin'ny hainao manjery-panjakana io vaovao ngeza be io zany dia izay zany no okazavantsika rapitso hoe ny famerenana an'io ihany koa io resadresaka rahariva io makasitraka makatelina indrindra mandra-pitafa ho amin'ny anaraka indray fenoma tompoko Kazava fandarina eto mionja-peo viva ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'izay ora toandro ka hatramin'ny rora sasany